ny raika ambin'ny folo novambra mpanao politika fatataza tao anatin'ny repoblika faharoa no hotsahivina tsy iza fa Lucien Xavier Michel Andrianarainjaka izay maty tamin'ny raika ambin'ny folo novambra 1977. Tao fianaratsony naterahany ny 30 desambra 1977. Ny sekoly Saint Joseph fianaratsony nanovozan'ny fahaizana sy ny fahalalàna. Notohizany tao amin'ny Saint Michel Amparbe izany ary teny amin'ny oniversité Antananarivo sy tany amin'ny oniversité Bordeaux-3 tany Frantsa. Ankoatra ny mampiampianatra azy, teny amin'ny ambaratonga ambony teny sehatra politika ny tena nahafantarana ny Lucien Xavier Michel Andrianarainjaka. Izy ny filohan'ny anteny mera-pirenena naharitra ela indrindra teo anelanelan'ny taona 777 hatramin'ny taona 1977 tao ny repoblika faharoa nitondrany amiraly Ratsiraka. Ny 1 novambra 1977 no maty Lucien Xavier Michel Andrianarainjaka ka ireo gazety mpiseho isan'andro tamin'izany fotoana izany dia samy naneho ny zava-bitan'ity mpanao politika ity. Olona lalitsaina, lalim-panahy sady tsy manirotoroto, olon'ny fifanakalozan-kevitra mba ho fivoaran'ny firenena, hoy ny gazety Midi Madagasikara nivoaka ny 7 novambra. 10 novambra, fankalazana ny andro ho an'ny orinasa ho an'ny ankamaroan'ny firenena maneran-tany. Natao herinandro izany ho an'ny firenena miteny sy mampiasa ny teny anglisy.